hyperlipoprotéinémie, ny sakafo antsika dia mitondra nutriments énergétiques na mitondra hery toa ny lipida sy ny protides ary ny glucides sy hafa izay mitana asa constitution na mandrafitra mandamina métabolisme izay réaction chimique anatin'ny vatana sy mampietsika tsinay ary mampazotomana. Ny lipida dia mitsinjara telo lehibe dia ny lipide vray ka acide gras singa fototra ahitana ny acide gras sy ny lipide simple ary ny lipide complexe. Ny faharoa dia ny lipoïde ka isoprene ny singa fototra ahitana ny vitamine levona anaty menaka A, D, E, K sy ny isoprenide ary ny eicosanoïde. Ary ny fahatelo dia ny lipoproteïne izay fitambarana lipida sy proteïne ka any anatiny dia ahitana triglyceride miampy fitambarana kolesterol ary any ivelany kosa dia ahitana kolesterol miampy fosfolipida sy proteïne antsoina hoe apolipoproteïne. Io apolipoproteïne io dia mitsinjara hoe A, B, C, D, E, L ary O. Ny apolipoproteïne B dia mitsinjara ho apolipoproteïne B48 hita amin'ny chyle omicron sy apolipoproteïne B100 hita amin'ny very density lipoproteïne, intermediate density lipoproteïne sy low density lipoproteïne. Ny apolipoproteïne E indray dia misy amin'ny chyle omicron sy ny intermediate density lipoproteïne. Manana resepteura manokana izy anivon'ny ady sy ny sela ka mamotika ny lipoproteïne B triglyceride. Ny lipoproteïne dia levona anaty rano ka ny asany dia mitondra ny lipida anaty vatana. Arakaraka ny adiriny, raha asesy amin'ny kely mankany amin'ny lehibe dia misy ny chyle omicron mitondra ny kolesterol orin'ny fandevonan-kanina izay mainga avy any amin'ny tsinay kely na intestin grêle mahazo ny tavy na ny tissu adipeux. Very low density lipoproteïne mitondra ny kolesterol avy namboarin'ny aty. Intermediate density lipoproteïne, low density lipoproteïne na kolesterol ratsy izay mitondra ny kolesterol anaty rà sy amin'ny vatana mba hamonjy ny sela. Ny atomy manamboatra ny low density lipoproteïne avy amin'ny very low density lipoproteïne. High density lipoproteïne na kolesterol tsara. Ny lipoproteïne lipase no mamotika amin'ny alalan'ny hidrolyse ny triglyceride anatin'ny chyle omicron sy very low density lipoproteïne. Antsoina hoe hyperlipoproteïnémie ny fiangonan'ny lipoproteïne anaty rà. Inona avy ireo karazany hyperlipoproteïnémie? Ny type 1 dia ahitana ny hypertrigliceridemie exogène fiangonana chyle omicron vokatry ny tsy fahampian'ny lipoproteïne lipase na ny tsy fahafahamin'ny miasa. Ny type 2 dia misy aloha ny type 2A izay hypercholestérolémie pure ka vokatry ny fiangonana low density lipoproteïne noho ny tsy fahampitehan'ny low density lipoproteïne amin'ny aty. Ny type 2B kosa dia hyperlipidémie familiale mixte ka vokatry ny fiangonana low density lipoproteïne sy very low density lipoproteïne noho ny famokarany aty apolipoproteïne B100 betsaka loatra. Ny type 3 dia dysbêta globulinémie izay fiangonany intermediate density lipoproteïne noho ny fianahan'ny fandairany apolipoproteïne E amin'ny reseptorany ka mampihana ny famotehana intermediate density lipoproteïne ho low density lipoproteïne arahina famokarana very low density lipoproteïne betsaka. Ny type 4 na hypertrigliceridemie endogène dia fiangonany very low density lipoproteïne vokatry ny atavezana be ny alkool sy ny diabeta type 2 ary ny tsy fahampian'ny lipoproteïne lipase. Ary farany ny type 5 dia hypertrigliceridemie endogène sy exogène
Fokatran'ny fiangonan'ny Chylomicron, Siferula authenticity-lipoprotéine, isany hoe fitambaran'ny type 1 sy type 4. Ny fisehon'ny lipoprotéinémie dia vokatry ny fiangonan'ny tavy matetika ary arakaraka ny tipa. Kibo manaintaina, atina raty lehibe, atavezana be izay tsy hita amin'ny tipa 1 sy tipa 2B. Ksantôme na fifitosan'ny tavy kely, lipémie rétinienne na fiangonan'ny tavy anaty maso, gérontoxon na faritra boribory gris blanc anaty maso, xanthelasma na fifitosan'ny tavy amin'ny rirany ody maso anatiny, atérome na fahasimban'ny artère antonony sy lehibe, mahazo ny aorta, fonony fo, atodo sy tongotra, izay tsy hita amin'ny type 1 sy type 4. Ny fandraisana tanana kosa dia arakaraka ny tipa. Régime mifandray amin'ny menaka sy ny siramamy ary vitamine A, D, E, K. Ny fijanonana toaka ary ny fanafody. Mino izahay fa nanampy anao hahazo ny hyperlipoproteinemia ity horonantsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonona izahay efa mpidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny pejy Facebookn'ny Centre de Santé Mahefanosy Zato Est ary andefa message privé aminay raha ilaina izany. Mankasitraka indrindra tompoko.